Ray havana malala, ampifaliana hatrany no azontsika mihaona toy izao fampizara mofon'aina ary indrindra mamaky Baiboly isan'andro araka izay azo atao, araka ny fanekena ataontsika mampandray. Ho aminareo anie ny fahasoavana, ho aminareo ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy ary indrindra fitarihan'ny Fanahy Masina. Amen. Sabotsy 13 Aprily 2024, banjina antsika lohahevitra manao hoe Manazava ny mpino ny Tompo. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Miderà, ianareo mpanompon'i Jehovah, miderà ny anaran'i Jehovah. Isaorana anie ny anaran'i Jehovah hatramin'izao ka ho mandrakizay, hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny fileteny, no hiderana anie ny anaran'i Jehovah. Amen. Misaotra anao zahay ry Ray Loza taon-jobily izao Ireo asa izay natao Apetrakay mba ho anao Ireo 50 taona Niarahana niasa Tsy navelanao ho foana Ireo ezaka izay voakasa. Hihira ho an'i Jehovah raha mbola velona aho. Ho ren'izao tontolo izao hoe voninahitra sy dera no atolotra ho anao ry Ray. Mino zahay fa teo ianao, ry Andriamanitra Tsitoha, nampitombo ireo talenta izay niderana Anao Jesoa. Iezak'izahay anio ny hanatsara izay natao. Ka raha misy mitadino, eo ianao mihaino ny zanakao. Hihira ho an'i Jehovah raha mbola velona anako. Ho ren'izao tontolo izao hoe Voninahitra sy dera no atolotra ho anao ry Ray. Hihira ho an'i Jehovah raha mbola velona anako. Ho ren'izao tontolo izao hoe Voninahitra sy dera no atolotra ho anao ry Ray. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mazava Ianao. Mankalaza sy midera anao voninahitra ny anaranao masina izahay. Tompo o, mahatsiaro ny tenanay izahay fa mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao. Miaiky ny fahadisoanay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina o, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, ka hanamafisanay hihavaozanay amin'ny finoana Anao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny finoana ho antsika amin'ity anio ity ry havana dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo faha 139 ka ny andininy fahafito ka hatramin'ny faharoa ambinifolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Aiza no ialako amin'ny fanahinao? Aiza no andosirako tsy eo anatrehanao? Na dia miakatra any an-danitra aza aho, dia any ianao. Ary na dia manao ny fiainan-tsy hita ho fandriako aza aho, indro any ianao. Na dia maka ny elatry ny maraina aza aho, dia hitoetra any am-paran'ny ranomasina, dia mbola entin'ny tananao ihany aho, na dia any aza, sy hazonin'ny tananao ankavanana. Ary na dia hoy izaho aza, Aoka ny maizina hanarona ahy, ary aoka ny mazava manodidina ahy ho tonga alina. Tsia, fa ny maizina aza tsy mahamaizina aminao, fa ny alina dia mazava toy ny andro ihany. Ka sahala ny mazava sy ny maizina. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanana, dia ilay fiadanana nomen'i Jesoa anao noho ny fahavelomany mandrakizay. Ny mofonaina norenesintsika teo, Salamo faha 139, andininy fahafito ka hatramin'ny faharoa ambinifolo, dia izao, Salamo mankalaza an'Andriamanitra, izay mahalala ny zavatra rehetra sady manerana izao rehetra izao. Hita eto fa amin'ny toerana rehetra Andriamanitra, ka tsy hay andosirana. Amin'ny toerana rehetra Andriamanitra ka tsy hay andosirana. Mifehy sy mahefa ny zavatra rehetra Andriamanitra. Ny mpanao salamo eto dia manambara ny fanatrehany amin'ny fotoana sy ny toerana rehetra ka ambarany fa tsy ho afa-miala amin'ny fananan'Andriamanitra izy. Tsy ho afaka mandeha manalavitra na mandositra azy. Tsy misy afaka handositra ny tavany na iza na iza na aiza na aiza fa izy dia amin'ny toerana rehetra. Fantaro izany ry havana. Amin'ny toerana rehetra Andriamanitra ka dia izao mitahy hatrany izy. Fantatry ny mpanao salamo fa na dia toy ny inona aza ny elanelan-tany izay heverina fa hanalaviran'Andriamanitra dia tsy hahasakana azy hanatrika velively izany. Tsapany koa fa Andriamanitra no mihazona azy amin'ny toerana sy amin'ny fotoana rehetra ka tsy mamela azy ho solafaka na ovy. Momba sy mitahy ary miaro ny olony Andriamanitra na dia manao hadalana sy tsy mendrika aza izy. Amin'ny toerana rehetra Andriamanitra ka tsy misy fahamezinana eo aminy. Izany ry havana, tsy misy fahamezinana eo aminy. Nana fikasana ny handositra an'Andriamanitra ny mpanao salamo. Lazaina anefa fa ny anaty haizina tsy hahasakana an'Andriamanitra amin'ny fanatrehan'ny olona. Izay heverin'ny olona fa maizina dia mazava avokoa ao aminy. Tsy takatry ny saina ny maha Andriamanitra azy. Zava-dehibe izany ry havana. Saino izany ry havana. Azonao mandinika ny amin'ny tenanao fa amin'ny toerana rehetra io Andriamanitra io, hitany ianao, fantany ianao, eo anatrehany mandrakariva ianao. Raiso izany mba hanaovanao ny tsara araka ny sitrapony teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny finainana nomenao izay manambara fa amin'ny toerana rehetra ianao Andriamanitra ka tsy hay andosirana. Kanefa mitaha hatrany ary indrindra tsy misy fahamaizinana koa aminao. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay ary manavao izany koa miaraka aminao amin'ny androm-piainanay rehetra dia tahio ny fanoloran-tenanay ho Anao amin'ny fiainana ny didy nomenao anay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, esao ny nosinay, tahio ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka hositraninao ireo marary, ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo zokiolona ihany koa ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana tsara rehetra. Ampy mizara mantsy ny fahasoavanao. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra, ilay efa nitsangana tamin'ny maty, ary nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao eny Tompo, ka ambina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra anie ianao, tahaka ny nanambinana ny fanahinao ihany. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.